Coucou les filles, coucou ndray a, tonga soa ndray nareo izay mpanaraka anakahy sy mpankafy liana sy te ho tsara tarehy mitovy amin'ny liana. Concombre ndray ny astuce atoroko anareo androany a, ze tsy mahazaka vahona. Maro nareo miteny hoe tsy mahazaka vahona, za koa taloha tsy nahazaka vahona fa rehefa tsy lomana izy dia ohatran'ny hitako mety foana. Ka rehefa tsy mahazaka vahona dia concombre koa azo atao solon'ny vahona amin'ilay natoroko anareo iny fa aleo hazava ny resaka. Araka ny nazavaiko, nanao crème kely fa dadany za tamin'ny alina. Nentiko natory. Ity crème ity zany a, izy ho asoriko sasako vao mifoha maraina io. Crème kely fa dadany manala tache, manala panda, mampadio tarehy, manazava endrika. Dia ity zany nentina matory amin'ny alina aloha. Dia alohan'ny hatory zany ianao manosotra crème, mifoha maraina ianao entinao matory crème, manasa tarehy amin'ny concombre na le noteneniko vahona iny ho an'izay tsy mazaka vahona. Fa mitovy ihany ny fomba fanaovana anazy donc averiko eto indray atao mitovy amin'le manao vahona somary jery concombre misimisy ranony atao zay hoe azahoana ranony amin'ilay concombre. Raha ohatra tsy mahazo ranony amin'izy atao rondelle tsika dia atao mixena na rapena dia mahazo ranony. Ity moa izany izao a, nahazo raha nahazo concombre tsy dia misy ranony za io a, dia tsy dia be ranony ity a, fa tena tsara mitadiava concombre misimisy ranony. Raha ohatra sarotra mivoaka ranony a, dia aleo izy a mixena na rapena dia amin'izay mahazo ranony tsara mihitsy anao amin'izay. Dia aza adino a, misy crème io tarehy koa a, crème kely fa dadany izay vokarin'i Liana a, crème ato amin'ny page Liana no mi-commande anazy a, dia rehefa vita le concombre a, Ho anao izay tsy mahazaka vahona izany concombre dia tsy kosehina mafy be hoa, sorona tsy moramora. Tarehiko nisy crème nentiko natory tamin'ny alina io a, hitanareo io a. Malomaloka fa maty ny jiro ialana tsiny a, miezaka manantona caméra amin'izay hitanareo tsara. Iny a, dia Vita izay a, lasa amin'izay tsika a, iny indray ary le kara savony fotsy izay vokarin'i Liana a, manala panda, manala tache, mampadio tarehy, manazava endrika, manala tache navela mony moa izany ny savony fotsy, ito izy dia midira amin'ny MP raha ohatra te hahafantatra bebe kokoa, dia sasana amin'ny savony fotsy a, ilay tarehy a. Avy nosasana tamin'ny cocombre teo a, nisy crème io nentiko natory tamin'ny alina, iny le crème a, ao de manasa tarehy amin'ny savony fotsy za io, de savony moa zany maro be ho antsika apodiko no mandona tarehy amin'ny savony, donc zany Nenah ndray lomako miaraka amin'ny masque mavo zay ato amin'ny page Liana koa manao commande anazy an fa raha vao tsy miaraka amin'ny crème savony hoa le izy de tsy mandaitra zany io fa madiodio fotsiny ianao fa tsy miala le tache sy le ridarida sy le pli pli amin'ny tarehinao ao de Sasana madio tsara amin'izay tarehy a. Sasana madio tsara indray tarehy a. Dia za moa mbola tsy afa-po fa averiko indray aman-dreny ianà a. Somary nandeha tafiditra ny maso. A dia io a. Oh là là. Zao a. Iny le tarehy a. Avy nosasako tamin'ny savony fotsifotsy. Ao. Ameo fanala za azafady ô. Iny a. Iny a. Ao dia nadio tsara zay iny tarehiko a. Ao, lasa indray za a. Anisy savony zay lomantsika satria tsika be dia be tia mandona tarehy amin'ny savony a, tsy olana mihitsiny fa hanampy anao amin'izay izy tena mahazo résultat tsara be. Dia asio. Masque mavo eo amboniny. Ao. Ao. Gasy liana fa tsy vazaha fa tsara tarehy ohatran'ny vazaha fotsiny. Nefa antsika gasy nefa mba tsara tarehy daholo koa fa mila mahay mikarakara sy mikolokolo an'le tarehintsika tsara be io. Hitanareo angamba za hoe nisy tache be dia be teo an, teo aloha nisy mony be an, mangana be nefa izao za lasa manja kely indray. Tsisy pli pli mihitsy, tsisy ride mihitsy an. Satria za mpakarakara an'ilay tarehy keliko manja kely iny. Dia araka ny fanaveriko teo an, nefa noteneniko teo aloha an, maka masque mavo tsika, masque mavo. Ataoko isan'andro ity an, aza gaga hoe dia isan'andro izany dia anao izao oui, isan'andro akia ny anah. Tena isan'andro satria za manana an'ity ve za tompony indray ve ny hangataka ny atiny e. Ao ravaniko amin'ny rano an. Tsy atao marihatra be, tsy atao madity be, tsy atao mitsoraka be le matsonoka be fa atao paty ohatran'ny manao paty. Hitanareo tsara masque fotsy, hitanareo tsara savony fotsy amin'ny tarehiko io? Hum, io le ohatran'ny savony ka tsy lomako fotsiny amin'izao ny anakahy fa ampiarahako amin'ny masque mavo ny savony milona amin'ny tarehy. Dia endrasana maina fa mba tsy halava be an'ilay vidéo dia ny anakahy tsy andrasako maina fa Tiako hitanareo fotsiny ahoana ny fombafomba fanaovako anazy sy fanasorako anazy sy fomba fametako anazy amin'ny tarehiko. Oh, manja be mihitsy kay za ty a. Oh, ay, eh, tsara tarehy be za. Dia rehefa ohatra ka tianao hitazona an'ilay tarehinao manjamanja iny mba tsy hirodana dia mazotoa mihitsy ny a mikarakara akia, aza manaiky resin'ny haratsian-tarehy izany fa tarehy ratsy izao efa azo ovana fa ny toetra ratsy koa taloha mantsy ny hoe tarehy ratsy tsy azo ovana fa ny toetra ratsy izao efa afaka ovana akia, afaka amboarina manja be mihitsy ao. Dia iny ilay masque mavo an, fa misy ranon-tsavony ao ambanin'io, ranon'ny savony fotsifotsy ito. Ato amin'ny page Liana aho zany no mividy an'ireto produit ireto satria Liana no asan'ny tanan'i Liana izy ireto. Dia andrasana maina izy ity izay vao kobanina. Dia averiko an, tamin'ny alina za nanao crème. Ity crème kely ity nentiko natory tamin'ny alina. Dia maraina izy an, Sasako amin'ity cocombre ity aloha, nahazo cocombre tsy dia misy ranony za ty fa tena tsara misy ranony be iny mihitsiny, raha tsy mahazo ranony amin'ny rondelle dia rapeo dia fihazo dia mahazo rano dia iny atao amin'ny tarehy ohatran'ilay nanao an'ilay vahona iny raha tsy mahazaka vahona ianao, dia avy eo amin'izay sasanao amin'ny savony fotsiny liana madio izy an, dia lomana eo ny ranon-tsavony fa asiana masque mavo ny eo amboniny ohatran'izao ataoko izao, za moa zany an. Tsy hitazona anareo ela amin'ity vidéo ity ka hiandry anazy maina fa tiako foana hitanareo hoe ahoana ny tarehiko rehefa miala eo le masque fa tena tsara andrasana maina le masque zay vao kobanina ka ny anahy zany de ho kobaniko de hitanareo eo a ohatrany ahoana izy rehefa miala le masque. Nasiako concombre io fa taloha tamin'ny alina nentiko natory an, niaraka tamin'le crème kely fadadany hozy za satria izy an, nareo ihany no nametaka anarana iny nareo efa mpampiasa produit-ko satria kely izy fa mandaitra be, tsy fanosoranao anazy mifitetaka be no nahatsara tarehy anao fa ny aza ny hakelin'ny fil no jerena fa mifidoboka amin'ny bafiny. Ny fiasan'le crème no tena zava-dehibe a. Iny akia ry chérie malalako a. Iny akia. Iny akia ny amanjako a. Iny. Io tarehy koa a, mbola misy zavatra tsy mahafapo anahy fa tsy mahita an'io ianao raha tsy manatona anahy sy mijery anahy maharitra. Ary za dia manao isan'andro, oui, manao isan'andro. Zao. Isan'andro. Tsy atahorako hanimba tarehiko fa contraire tsaratsara kely mihitsy ny tarehiko an. Bon, zay hitanareo amin'izay io. Dia ho faranako amin'ny fanala. Ity izany an, solona écran mi-hydrater an'ilay tarehintsika mba tsy makina be, tsy maina be ary afaka ataonao base-n'ny fond de teint raha ohatra ka tia manao maquillage ianao. Dia zao. Manimanitra sady fresh tsara tarehintsika, mandimandina tsara, tsy makina be ary tsy ratsy tarehy be ianao manao an'ity fa contraire. Ao, iny izany ny azoko atoro anareo androany. Aza adino fa nisy crème aty tamin'ny alina nentiko natory ity crème ity. Kely fa dadany ity an. Kely fa mandaitra ary kely fa mandona be mihitsiny. Zay ary aloha ny androany akia ry chérie malala ny foko an. Iny an, misy an'le fanala izy ity an. Liana daholo mamokatra an'ireto produit ireto, savony, masque ary fanala sy crème kely fa dadany. Mouah, bisous dia amin'ny MP rendez-vous tsika ho anao izay intéressé.